anatin'izay 10 taona nijoroan'ny fikambanana izay, inona no tena hoe tarigetra nijoroanareo hatramin'izay ka hatramin'izao? Ny tarigetra ijoroanay aloha izany dia ny fifampitsinjovana ara-tsosialy ny mpikambana ary manarakaraka an'izay ihany koa dia mitondra anjara biriky araka izay azo atao ho fampandrosoana an'ilay faritra niaviana. Maha ngeza be an'ity fikambanan'ny zanak'Antagnala ity amin'izao fotoana izao dia misy mpanao politika marolafy ao anatin'ilay fikambanana. Dia ity mipetraka eto anilako eto ity izao ny rahalahiko solombavambahoaka ny distrikan'ny solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tao Ifanadiana izay Sofiny manolotry ny tandrony hozy zahay satria izy no président groupe parlementaire ny HVM dia zay ary manantena fa na izy ihany dia efa manampy ny vahoaka Antagnala hitondra ny feony sy ny tarainany. Aminay zany dia tsotra hoe misy hetaheta ny besinimaro eto dia samy maniry ny hivalian'izay hetahetan'ny besinimaro izay. Ka raha mbola be ny mitaraina na mbola maro an'isa ny velon-taraina dia heveriko hoe mbola misy politika tokony hahitsy ary mbola misy politika tokony hatsaraina. Ho an'ny fampahavanam-pirenena izay karakarain'ny ffkm kosa indray mety hoe azo eritreretina ve hoe ho tontosa hatramin'ny farany ihany ilay izy? Izay aloha tsy afaky ny haminany hoe ho tontosa hatramin'ny farany fa heverinay fa ny ffkm dia ray aman-dreny ary efa miasa ry zareo ka dia irariana ho tonga amin'izay tanjona izay. Miala tsiny miala fondro raha toa ka mijoro eto anatrehanareo. Ny azafady afaka antahan-dalana hiteny eto amasonareo ray aman-dreny, zoky, zandry. Hankalaza ny fahafolo taona ny zanak'Antagnala amin'ny fikambanana nagnangena ny manamboninahitra isan'isany. Tsy ho voatanisa eto daholo fa tafahoatra nareo omena haja omena voninahitra. Nandafasana ny invitation, ny filazana, naenga mavesatra anareo, ndre nogne, ampanjaka, anakandria, ndre ambavilagnitra e, indrindra anareo andria. Gaga anareo bako nandeha lahatagny, naharegny hafatry ny zanakareo, izay nagnenga anareo mavesatra e. Tsy nahatanareo malokely sy alan-tragno i zaza fa ah zanaka tandragno be tokoa tsisy amy tany matagnando tsy very amy tany sisy hany eny aminazy ko zay amy tany misy fanjaka amy tany misy voninahitra e ny toerany zanakareo atoy tsy megnamegnatra anareo nagnatoy fa niandra mahatentin-drahalahy nahatentin-drahavavy e avy tokoa andraja lavitry tany e. Hamonjy fetse tamin'ny taranaka e! Ka raha tonga eto ahnareo, dia atao nontany e! Dia akory ny ela be e! Ahay ka jeto! Tsy manjihy fa ntoitra e! Sy ny sisa fa tany abo! Misaotra i Zagnahary tonga soamansara eto ahnareo! Atao nontany fa raha tsy magnontany dia koa vinitra e! Dia akory aby ny ela be e! Nandefasa nanao invitation zahay agny am-pelatananay. Betsaka aloha androany ka ny fiavianay magnontany ianareo. Tsara ny magnontany voninahitra ny mpianakavy raha tsy mifagnahazo fagnontaniana ndre ny voria tsy dia masaky fa raha mahazo fagnontaniana amin'ny fomban-drazantsika Dia izay mety tokony vola hatao eto andrany dia mahafalifaly ka. Isaorana be dia be ny fanontaniana amin'ny fifandraisana amin'ny fiaviana eto. Ao ahay amin'ny toerana misy an'i Seno ao, ao ny lohatany rehetra mipetraka mitatao ny adidy isan-tokony amin'ny toerana misy anazy izy aby. Eny, mamboatra ny velom-po, miambiny tanindrazana. Raha misy ary andavanandro, mandavataogna, ny vaovao aloha dia tsy misy azonay ambara, fa ny azonay ambara dia miatriky ny avrily isika ao amin'izao fotoagna izao, ny vatomandry vo izaho vo ho terake, kanefa dia mivavaka amin'Andriamanitra mba ho tody ny avrily toy mba tsy hisy ny sampagna hafa na zavatra ankoatra amin'izay eo. Raha mipetraka ao ny lohatany rehetra isaky ny vavasiragna, isaka ny takeboke, maromaro izy ao, dia nandany fanasana ze tonga tsy ampelatananareo. Raha nozerena ny fanasana dia novakiny ao dia hoe magnenga mavesatra nareo hoe baba, hô ndrembavy, hô renibe, hô raibe. Hamboatra fety ny zanakareo aty ka magnenga mavesatra anareo ho anareo izy aby sy anavaha. Zay no voarain'ny lohatany, voarain'ny fokonolo, nahareny mianakavy amin-drainy. Inona ny azon'ny ray aman-dreny atao? Nifangaiky, nifanjiniky. Zava-dehibe zany satria Managny eritreriny tsy ahatao. Tsy dia mbola misy nahakivy ny zanak'i Senao ka tavana na saseka izy a, inona ny azontsika hatao? Anio hifagnatrika e! Fagnome tso-drano hampahery amizao fikambanan'ny zanak'i Sena ao andrenivohitra zao.